Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Indray andro raha nivoaka ny trano ny tirenim-pianakaviana iray dia nahita lehilahy antitra anankitelo lava volombava nipetraka teo anoloan'ny tranony. Endrika tsy mbola fahita n'ilay ramatoa mihitsy reto lahy antitra reto, nefa nanantona azy ireo raha vehivavy ary ny teny hoe, tsy fantatro ianareo kanefa hitako fa tena noana tokoa. Raha sitrakareo re tompoko dia mandrosoa atao trano iara-kisakafo aminay e. Dia namaly ilay vehivavy avy an-trano ilay rangaha antitra voalohany ka nanao hoe, tsy miara-miditra ao an-trano izahay telo, izaho no fitiavana, ity faharoa ity kosa izy no arena, ary ilay fahatelo no antsoina hoe ifahombiazana. Ka izao miverena aloha ianao ao an-tranonao ary resao ny ankonanao hoe iza aminay telo lahy no tianareo ampidirina ao an-tranonareo. Dia lasa ilay ramatoa nihiditra tao an-trano ary nitantarainy tamin'ny ankohona ny zavatra nitranga. Hafahafa koa izany hoy ny ankizy namaly, raha izany no izy tsy aleo ve ny arena no ampidirina tao an-trano roneny a? Tsy nanaiky izany anefa ilay reny ka nilaza hoe, maninona kosa raha mba hifahombiazana ianao mpandrosoany? Tena ilainy dadanareo anie izany amin'ny asany e. Fa hoy kosa ilay zandriny kely indrindra mbola miana miteny hoe, tiavana tiavana tiako. Fantatra izy ireo avy an-trano ny tian'ilay zaza lazaina fa ifitiavana ny tiany. Noho ny fidongian'ilay zandriny indrindra dia nanaiky ny fangatahany ny rehetra tao an-trano ary dia nivoaka ilay reniny ka nanasa ny fitiavana androso ao an-trano. Nitsanga ny fitiavana ary gaga ilay ramatoa fa niara-nitsangana tamin'ny fitiavana ihany koa iarena sy ifahombiazana ka nanaraka azy. Dia nanontany azy ro lala irenympianakaviana hoe, ifitiavana ihany nantsoko nefa nahoana no manaraka azy koa nareo? Nefa nilazainareo tamiko fa tsy afaka miara-miditra ianareo telo. Dia namaly ilay ramatoa iarena sy fahombiazana ka niara-nyteny hoe, raha toa ka nanasa ny arena na ifahombiazana ianareo dia tsy maintsy nijanona taty ivelany ny roa taminay, kanefa ifitiavana no nasainareo sy tianareo androso ao an-tranonareo dia manaraka azy mandrakarivo izahay naiza naiza lehany, satria naiza naiza toerana hitoeran'ny fitiavana dia manaraka mandrakariva no fahombiazana sy ny arena. Ny olona manam-pitiavana mantsy no ahita fahombiazana eo amin'ny fiainany ary ahay mitantana ny fananany hampanankarena azy. Endry mpiaino an-tsaina, mety mahomby tokoa ianao eo amin'ny fiainana nefa tsy manam-pitiavana, dia ampiheboebo anao fotsiny izany. Mety manankarena ihany koa ianao nefa tsy manam-pitiavana, dia ho hitanao fa zava-poana izany. Fa raha manana fitiavana kosa ianao, na dia ny ono maro aza tsy mahavony ny avon'ny fitiavana ary ny reny rano tsy mahapoaka azy, na dia misy olona manome ny fananany rehetra ao an-tranony aza amidy fitiavana, dia atao tsinitsinina izy. Hoy ny voalazan'ny tononkiran'i Solomona toko fahavalo ary tsarovy fa ny fitiavana dia tsy ho levona mandrakizay ho ny tenin'Andriamanitra. Harena ny fahasalamako, aleo misoroka toy izay mitsabo. Fifaliana no iarabananao manaraka nyfandaharan'ny AWR. Irariana indrindra mba hitondra soan'ny tsirairay ny fenoana ny fandaharana ara-pahasalamana izay arahinao izao, dia manasanao ary ankafy. Ouf! Ah!
ampitsara izay fanatanjahantena nataoko androany izay ka oy ah mba miorano kely ary vola oy hita mihitsy hoe tsy manaka tao ty enory benjaka mandrera tena mitsiampiny tsy manaka tao ahoana ry vola ka zao tonao zaoko zao a matoa manao fanatanjahantena de te ho salama hahafahako mano miasa tsara mba hamelomana anareo an fa nga zany moa ny tena antony anaova ny benjany ity fanatanjahanteny ity e oadray fa heverina ho fandrerahantena sy fandaniana andro fotsiny zany aiza kosa moa e za kosa ve moa de nyteny an'izany e zao ny teneniko anao ry vola mahasoa ny fanaovana fanatanjahantena zany a mba mampirisika anao ihany a ampiasa vatana fa zao anenenana ka hoe tahaka za ihany ary benja nanokana fotoana mba anao fanatanjahantena marinae fa nga moa ny asa ataoko atao trano tsy efa fanatanjahantena vity ee mba aza vao amiko mihitsy aloha le hoe fanatanjahantena andresenao lahatrahana rahako anao e inona le fampiasam-batana mety maro tokoa sika no mametraka fanontaniana tahaka n'ilay vehivavy tao amin'ilay tantara kely teo hoe inona no atao hoe fampiasam-batana andao dokotera Rasafin-jatovo Harzava Colgate no asaintsika amaly izany miarabantsika rehetra mpanaraka nyfandaharan'ny sampana fahasalamana eto amin'ny AWR ary mirary antsika mba azo fahasalamana avokoa androantsika dia jery manokana ny amin'ny fampiasam-batana ny olona mampiasa vatana dia tsy olona mipetrapotsiny etyam-piandohana dia tiako no mampafantatra fa tsy hoe izay mandreraka no atao hoe mampiasa vatana ohatra hanasa lamba izy petraka amin'ny akalana dia misy koveta efatra dimy enina fenondrano manasa eto amin'ny koveta voalohany izy manositra savony dia mikosoka dia manakobana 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 tsy mampiasa vatana izay ny fampiasam-batana dia mifototra indrindra amin'ny antsoina hoe fifindrantoerana déplacement ny tongotra mihitsy no mifindra mandeha zany zay ny hoe mampiasa vatana amin'ny ankapobeny mampiasa vatana ihany izy rehefa manao zay fanasana lambany ohatra ny raisiko voalohany teo zay fa tsy ny vatany ray manontolo fa ny fampiasana vatana voalaza eto na ny fampiasam-batana na ny exercice fizika dia ny vatana ray manontolo mihitsy no miasa anisan'ny karazana fanatanjahantena izay miavaka indrindra amin'ny fampiasam-batana dia ny dia tongotra sy ny lomana mitondra fahasambarana ny fampiasam-batana na ny antsoina hoe bien-être mitondra fahavelomana fi na ny antsoina hoe vivacité mitondra fahatsapahana fahasalamana na ny hoe tonicité isan'andro sika dia miaina amin'ny toerana tery toerana maloto ary mahatsiaro ho voagejageja izany raha salama tsara isika mihetsika mandeha ary mandia dia miteraka fifaliana sy fahafinaretana raha ataontsika tsy tapaka ka miteraka fahasalamany vatana sy ny saintsika izany inona ary no antony anaovana ny fampiasam-batana na ny exercice fizika mba tsy ampiovaova ny lanja mampatanjaka ny nofitra mahasalama ny taolana manamafy ilay antsoina hoe reflex manalefaka foana ny vany taolana mahasalama ny fo sy ny lalandra satria mampihena ny kolesterol mampihena ny pression arteriel ary mampikiriana tsara ny ra sy manamafy ny nofitry ny fo ny fampiasam-batana na fampiasantena mitohy io ohatra miakatra tsy midina ny tohatra eo amin'ny etage efatra eo isan'andro tsy mampiasa ascenseur dia miena dimy ambifolo isanjato ny aretin'ny fo sy ny lalandra mampiasa tsara ny tsinay izany ary manatsara ny toetsaina satria mitombo ny fahazahoan'ny atidoha oksigena miteraka ny antsoina hoe endorphine
izay mitarika fahafinaretana sy fifalifaliana. Miena ny tebiteby noho izany. Mitombo ny hery fiarovana ary miena ny risika amin'ny homamiadana na ny kanser. Karazana fampiasam-batana amin'ny fatra ahoana. Arakaraka ny taona sy ny toe-pahasalamana izy io. Misy ilay antsoina hoe flexion extension ho an'ny vanitaolana, fivibatana fonjam-by amin'ny antonony ho an'ny nofotra, aerobika toy ny lomano, ny hazakazaka, ny dian-tongotra sy ny sisa ho an'ny fo sy ny lalan-dra ary ny avokavo. Ny dian-tongotra no fampiasam-batana na fampiasa-tena sahaza ho an'ny be sy ny maro. Fampiasam-batana antonony. Tsangatsangana isan'andro amin'ny toerana malalaka, misy rivotra madio, eo amin'ny 20 minitra eo intelo isan-kerinandro. Betsaka nefa ny vehivavy no miala bala. Tsy teanao, tsy misy fotoana, be zavatra tao. Amin'izay fotoana izay dia izao no azo anampiana ny vehivavy. Janona ny fiara izy lavidavitra ny magazin izay hividianany zavatra raha mitondra fiara dia mandeha tongotra kely aloha. Miala amin'ny fiantsonany bus iray mialohan'ny tena fiantsonana tokony hijanonana izy dia mandeha tongotra kely mandra-pahatongany any amin'ny toerana alehany. Tsy mandeha amin'ny ascenseur izy raha mipetraka amin'ireny trano misy rihana be ireny fa mandeha tongotra amin'ny tohatra. Ny tombontsoa azo amin'ny fampiasam-batana raikitra sy tsy miovaova na régulier dia betsaka izay mandrisika antsika andamina ny fomba fiainantsika hananantsika fotoana hanaovana an'izany. Misy koa ny fampiasam-batana ianarana amin'ireny mpampianatra manokana ireny. Salane koro mihitsy atao amin'ny fotoana rehetra. Mankasitraka dokotera. Tsisy madilana hotentenana intsony izay ny manao fampiarana no hahasalamantsika. Andao anao fanatanjahantena. Tapitratreo ny ora tokony nerahana zo hanitra no nanomana ny fandaharana ara-pahasalamana samy mankosany teo amin'ny lafin'ny teknika Veloma Tompoko. WR manolotra ho anao feon'ny fanantena. Rehefa malala tsy misy olona andeha irery ho any an-danitra Jesosy ary niakatra any an-danitra raha mamaky ny Efesianina toko fahefatra andininy fahavalo sy fahasivy isika dia nitondra baby marobe izy niakatra any an-danitra koa zay teo any an-danitra. De tsy maintsy manatanteraka ilay teny ary amin'ny apokalipsy 20:20 ny fanasy ny ampakarina aminao hoe avia. Areko izay mandre anao hoe avia. Mitory ny filazantsara. Ny apôstôly Paoly moa amin'ny Romanina toko voalohany 15:10 de miteny hoe fa tsy menatra ny filazantsara. Fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino zany amin'ny Jesosy aloha vao mijentina isako. Tsy menatra mitory ny filazantsara. Tsy menatra no ampanakoako an'izany filazantsara izany. Le filazantsara ny famonjena, le filazantsara Jesosy Kristy io filazantsara io, tsy menatra ny filazantsara ao. Romanina toko voalohany 15:10. Ary isika rehetra koa dia samy tokony samy iteny hoe tsy menatra ny filazantsara izahay. Manambara an'izany izahay, mitory an'izany izahay, mampanakoako an'izany izahay amin'ny fomba fitafinay, amin'ny fomba fiteninay, amin'ny fomba fanirasiranay, amin'ny fomba fiainanay, amin'ny fomba fitondranay, fifampitondranay. Tsy menatra ny filazantsara izahay. Ny leadership an'i Jesosy Kristy no leadership ampiarinay eo amin'ny fifampitondranay. Tsy menatra ny filazantsara izahay. Ampanakoako an'izany. Korintianina voalohany toko fahasivy andinin'ny fenambinifolo. Fa raha mitory ny filazantsara tsy misy ataoko rehare zany. Hoy ny apôstôly Paoly ihany fa lozako raha tsy mitory ny filazantsara. Andeha isika ho mpanarato olona. Fa ianao ka raha niara-nandeha tamin'Andriamanitra de raisika ny Matio toko 5:18 ka hatramin'ny 5:20 fa natao mpanarato olona zay manaraka an' Jesosy. Reo amin'izany asa fanaratovana olona izany dia mila fanetrehtena verimberintsika ihany, mila fandava tena tanteraka.
satria rehefa omaky no matiotoko fahefatreo isika de reno ndiny farany iry de ozy de nandao ny aratony izy ireo nandao ny zavatra rehetra misy aza voatery andao fianakaviana mihitsy amin'ny heviny manao hoe mba lasa hitory ny filazantsara kanefa de manizingizina ihany fa ny eo amin'ny fianakaviana ao aloha ny loalaharana ny ao ny tokony hitoriana voalohany indrindra aonao izy ilay teny ry amin'ny asan'ny apôstoly toko voalohandiny fahavalo fa azoeranareo amin'ny ratsahan'ny fanamasina aminareo ka de ho vavy olombeloko ao jerosalema ao jodia ao samaria ary hatramin'ny farany tany misy sehatra izay memivelatra fa ny sasan'zany any amin'ny farany tany aloha no dinganiny voalohany indritra any aloha izany mitsambikina tonga de any amin'ny farany tany fa ny fianakaviany tsy raharay vanim-potoana zay tokony hitoriana amin'ny filazantsara ao amin'ny fianakavianao zao ao amin'ny tokantranonao ao amin'ny ekonanao ny ekonanao ny tokantranonao ireo no fitoriana ny filazantsara voalohany indrindra manaraka an'andriamanitra tahaka ny anaoka zany ny olona izay vonona ho any an-danitra mpanaratolona manomboka amin'ny fianakaviana eo amin'ny fiarahamonina ary mandeha mitatra hatrany hatrany any izany rehetra izany rehefa malala ary mpiaino ajaina mosesy koa de fahitantsika eto fa zaza tsara ary zany zaza tsara izany raha nraintsika nytare amin'ny boky mpitsara de nyteny misy andriamanitra aminy aza mikasika divay na toaka na zava-padina nasingafintsika teto ary fa andriamanitra ny namorona ny zavatra rehetra fantany tsara mihitsy tahaka anao namorona zavatra anankiray io de fantatro amin'ny tsipriha ny zavatra zay niforoninao de hoy andriamanitra tamin'ny noa rehefa nanamboatra ny samy fiara noa vita ve ny samy fiara ozy noa ndre ny fanilahatra anakao ny biby rehetra teto ambonin'ny tany ny biby madio tsy fitofito ny biby maloto tsy roroa tamin'ny andro noa tsy mbola nisy jiosy tamin'ny andro noa tsy mbola nisy advantista fa tamin'ny andro noa de efa nasehon'andriamanitra miariary hoe ireny ny madio a ireny ny maloto a de mety ametra-panontaniana ianao ahoana moa zany no afantarana ny madio sy ny maloto aonao nafantarana ny zava-padina sy ny zava-padina satria ny zaza tsara teo any an-danitra de sala mosesy mosesy de efa any an-danitra nitsangana tamin'ny maty ary mosesy de zaza tsara tsy nisotro toaka tsy nisotro divay tsy nazava-madonelona ary tsy nazava-padina nambaran'andriamanitra mazava mihitsy ao am'y levitiko toko faraky ambiny folo fa zay mivaky kitroka misaraka tsara ny kitrony sady mandinika tsy mahazo misaraka ireo kritera anakiroa ireo mivaky kitro mitsaraka tsara ny kitrony sady mandinika zay no fihinanareo madio aminareo reo fa ny akoatra zay maloto aminareo zava-padina aminareo neny anaty rano izy zay misy vombony sikirany tsy mahazo misaraka koa reo kritera anakiroa reo misy vombony misy kirany izay ny madio aminareo fa ny akoatran'izay de maloto aminareo de efa nivakitsika ny koritiana faharoa toko fahenina koritiana faharoa toko fahenina andininy roa farany mivoa aminareo areo ry oloko miala am'izay tsy madio mivoa miala am'izay tsy madio ny asan'ny apôstôly ny ny asan'ny apôstôly toko fahafolo de miresaka ny kornelio lay lehilahy jentilisa izay marina ary lehilahy izay ny fadiny ratsy nanao soa ary dia indro fa mangeta entany famonjena kanefa ny jentilisa de niveriny ny jiosy hosoa sala ny biby maloto jesosy raha ndre mandeha de niteny hoe zay tsy afaka nome mihitsy ny anjara sakafo rey amin'ny amboa kely raha nresaka ny amindreo jentilisa ireo izy tam'izay fotoan'izay nomena fahitana petera vonoikahano lambangizabe mifatotro am'y zorony efatra de tao daolo ny biby rehetra teto ambonin'ny tany petera zay natory tary amin'ny tafitrano tary fa nytafitranony jiosy moa zany maritapona nytafitranony jiosy de natory tao izy de petera vonoikahano zay natria amiko raha inana zava-padina intelo niteny zany teny zany de nahakarany an-danitra ilay lamba atao am'izany nofo ny petera fahitana zany nandondona atao ambaravarana niraky kornelio zay vao nazava tamin'ny petera hoe tsy misy olona zay ataoko hoe tsy madio tsony zany fa tokony hitoriana ny filazantsara daolo ny olona rehetra zay ny fanazavana ny asan'ny apôstoly toko fahafolo fa tsy hoe zay fandiovan'andriamanitra de aza ataonao malotoka de hoanina daholo ty rehetrarehetra ty ny maloto de maloto foana ny madio de madio foana amindreo biby rehetra ireo ka ny zaza tsara tahaka ny mosesy zay teo any an-danitra de tsy misotro divaina toaka manahoana moa ny fivarinana lavo am'zany am'izao fotoany zao rehefa mahatratra ny problema ny atokantrano any le olona tratra ny problema ny ampiasana any de misotro toaka zany o no anarina di tratra ny problema ny tsy fananam-bola problema ny fifandraisana etsiroa problema ny ady sainy isan-karazana de misotro toaka amin'ny anany zava-madolela zany no anarina di
de vomaika de vomaika mitambesatra aminao ny zavatra zay manjoanao ny fomba fanariana di de arak'ilay teny jesosy matio raika ambe folo andifa valo amroapolo matio raika ambe folo valo amroapolo manao makanesa ty amiko anareo rehetra miasa fatratra sy mavesa tretana zano anome anareo fitsaharana ianao zay manana adisaina io ianao zay manana adim-panahy io ianao zay manana aretina maro samihafa io makaneso amin' jesosy fa aza mivary lavo amin'ny fijangajangana mandeha maketsy makero de mivary lavo amin'ny fijangajanganana mivary lavo amin'ny zava-mahadonela sigara parako toka sisa ianao miady amin'ny toromaso mitondra tômôbila io makaneso amin' jesosy fa aza mitonatonana amin'ny zava-mahadonela isan-karazany ianao zay hiaran'ny problema isan-karazany io aza mitonatonana amin'ny zava-padina fa makaneso amin' jesosy averiko ndre mandeha matio raiky ambe folo andifa valo amroapolo to zay makanesa ty amiko ianareo rehetra miasa fatratra sy mavesatretana fa zany hoany aminareo fijarana ny olona vonina ho any an-danitra de makeo amy jesosy zay rehetra manatona aho sy ho lavika io naovena naovena fa izaho ny lanana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amy ray raha tsy amin'ny alalako firifiry no efa nanatona an' jesosy tamin'izy tety ambonin'ny tany ary de nahazo vaolana ka nagaga nagaga nampitola gaga ny mpiarabelona taminy izany rehetra izany na olana manao ana io na olana manao ana io dia nanatona an' jesosy repiany malala vonina ho any an-danitra va ianao aoka anao salamy mosesy zaza tsara mivatana indrindrindry aminareo ankizy aminareo tanora izany tsisy hevitra mihitsy ny herimahery vaikanny fifaneraserana am'izao fotoana izao ery mahery vaika ny televizion ery mahery vaika ny internet ery mahery vaika ny kisarisaretsyroa ny kiresadresaka na iny an-dalana na iny an-tsena na ampianarana rehetra any ny ery mahery vaika ny namana ny ery mahery vaika eo amindreo zavatra maro samihafa izay ifaneraserana ary indrisy mbola misy sahiteny ve misy zaza tsara ihany am'izao fotoana zao fa zaza maditra zaza mania sia zaza maniratsira ray aman-dreny zaza tsy mety anao raharaha zaza toy zao sy toy zao sy toy zao raha vonina ho any an-danitra ianareo ry tanora malala de aoka ho zaza tsara aoka ho zaza tsara nizingizinytsika teto ny adidiny ray aman-dreny reny mpianakaviana eo mifamolavolana nyireny zaza ireny ho zaza tsara ka mbola veriko ndre mandeha sizingizinika any zay adidiny ray aman-dreny izay tandre ny zavatra hoaninao ny zavatra sotroinao ny zavatra izay ifaneraseranao ny resaka ataonao ny fihetse-ponao fa tonga ny zanakao na ho tsara na ho ratsy izany rehetra izany fa nirariko de ny atonga antsika hiarandeha amin'andriamanitra kao mpanarato olona ary atonga antsika rehetra am'izany fanaratovana olona izany de amin'ny alalan'ny toetratsika amin'ny alalan'ny fihetsikatsika amin'ny alalan'ny fitenitsika amin'ny alalan'ny fombatsika amin'ny alalan'ny fanaotsika rehetra ho mpanarato olona ka tonga ny zany anomboko amin'ny fianakaviantsika aloha aminareo ray aman-dreny ray aman-dreny eo jerijereo tsara aoka ho tandritandremana tsara na ny zavatra hoaninao ny zavatra sotroinao indrindra rehefa be voko ianao raha nabavy malala ka mitondra voka ny zanakao mba ho zaza tsara izy aoka isika mba tsy anaiky olo vary lavo amin'ireny toka sigara paraky kafe sy ny sisa ireny fa ireny dia mandondona ny ozatra o amintsika ao ary de manalemy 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 an'izany atrany atrany ka tsy anana fifandraisana mamy amin'andriamanitra isika toy zany ny zava-padina maloto aminareo reny zava-betaveta aminareo o jehova ka indro fa rarabe ny anamboarana ny fifandraisantsika amin'andriamanitra rehefa mivoky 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 amin'ireny isika mila mitandrana tsara ny zavatra ho antsika sy ny fomba fihinantsika isika zay teo any an-danitra de tsy maintsy miroso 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 hatrany eo amin'ny fahamasinana miala amin'ny ratsy mifadiny ratsy miala amin'izay maloto tsy mikasika amin'izay maloto ndridrindrindra moa eo amin'ny fitondratena ndridrindrindra eo amin'ny fiatsika rehetra ny fahasoavan'ny tompo anie ho amintsika rehetra ka manao antso ny tompo manao antso amintsika tsiraray avy move isika ho vonasary aminao ny daniela daniela toko voalohandiny fahavalo fa daniela ny nitaompony tsy andoto ny tenany minia o am-po tsy andoto ny tenany tsy noho ny teniko zany nanoho zao fampianarana izao no atonga anao tsy andoto ny tenanao fa faniriana ny lalina miredareda noho ny asan'ny fanahymasiny ekenao aomponao de minia o am-ponao anao tsy andoto ny tenanao satria ianao de te ho any an-danitra vonina ho any an-danitra manao antso amintsika ary ny tompo am'izao fandarana izao manao antso amiko sy aminao aoka re
aoka hiarandeha amin'andriamanitra isika, iza no vonina andeha hiaraka amin'andriamanitra ho mpanaratolona, iza ny vonina iny ompony sy andotony tenany amin'ny toka sy hiara-paraky zava-padina maro samihafa. Tompontsoa lehibe ho antsika izany naratsaina rabatana indrindraindrindra favononantsika ho any an-danitra. Ny tompo any e ampitsagana antsika rehetra, ny tompo any e amelombelona sy apredareda an'izany fandiriana lalina izany fanapaha-kevitra entre ihany koa ho amintsika tsirairay avy. Iary vavaka isika. Tompon'andriamanitra irainay tsara indrindra any an-danitra, ny amin'arak'izay ny anaranao, misotranao zahay ny amin'ny tantarany Enoka sy amin'ny tantarany Mosisy. Ampio izay hiarandeha aminao mandrakariva ka tsy donanam-poana, fa anao ampatokina ny asa napetraka ao aminay tsirairay avy. Anao ampatokina ny adidi ny andraikitra ny raharaha napetraka ao aminay tsirairay avy. Toy ny ataonay ho anao izany Jesosy, tsy misy antony tokony havelomana eto raha tsy fiomanana ho any an-danitra. Koa aza velena ho variana fotsiny amin'ny zavatry ny tany izay mihinana dia misotro dia ho faty izay fa ho vonina ho any an-danitra. Dia amin'ny anaranao Jesosy malalanao angatana izany vavaka izany. Amen. Antokom-pihira, ranomasina fitaratra Itosy. Fanantinana. Now I
mahazo faendrena, mahazo fahalalana. Fianarana sy fanabazana anolotany ty tanorazana, fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena. Arena zareo tsy mahaitra fa tsara manao jery lavitra, ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina. Zay raha famantaran'izay dia ny fandarana fanabeazana no reresinao. Na izany aza nefa dia tsy anao toy ny mpivoaka ratsikena kory isika ka anaiky tao ambo mitsangana. Arak'izany, mialohan'ny zavatra rehetra dia manolotra ny arabo mba hampirarentsoa ho anao mpiaino izahay miralahy dia ny namana lehilahy sy ny namana Joely Lantoarmisa. Miaraba namana lehilahy. Miaraba namana Joely Lantoarmisa, ary faly miaraba anao namana mpiaino tsy mahafoy izao fandarana izao no sady manasanao hanjoy ny fandarana hatramin'ny farany. Ya, tsy hijanona ela isika namana Joely Lantoarmisa fa avy hatrany kosa dia hiditra amin'ny fintina sy ny jiritodika tamin'ny fandarana izay niarahantsika teo aloha. Tao anatin'ny fandarana teo aloha no niresantsika ny mahakasika ny tanora miatrika ny ho avy. Mino aho fa tsy adininao mpiaino ihany koa izay a. Ka ny tena hevi-dehibe tao anatin'izany izay ny voaboasantsika teto a de mikasika ny fanomana ny ray aman-dreny ny zanany. Ary raha tadidinao de misy fizarana maromaro izy io. No resantsika tamin'izany a ny voalohany ny hoe fanomanana ho avy raha mbola eo ambany saoka ny dada sy neny ny zanaka. Ny faharoa kosa dia no resantsika ny hoe rehefa mahavita fianarana ka mahita asa amelomantena ny tanora de ny voaboasantsika teto izay. De ny resaka isika fa manana 20 taona ny ray aman-dreny mba hanomanana ny zanany a hiatrehany ny hoaviny. Ka tsara raha tanterahany atsakany sy andavany zany adidiny zany mba ho vady, mba ho reny, mba ho ray tompona andraikitra ilay zanany fa tsy ho tompotoerana fotsiny ihany. Zay namana Joely Lantoarmisa raha fitinina ny resaka izay ny fanaovantsika tamin'ny fandarana tany aloha. Inona kosa indray ary no masaka azontsika atolotra ny mpiaino anio. Misy fitenenana manao hoe ny andrasoandroasy tokoa no manariva ny andro. Tsy ampiandrelitsika tsy anarivan'ny andro reo mpiaino ihany koa fa avy hatrany dia atolotra ny andro. De tsino zany fa toy n'ilay resaka efa ny fanaovana tany aloha zany dia mikasika indrindra ny fiatrehan'ny tanora ny hoaviny fa ny fizaram-potoana fahatelo sy ny fahefatra no resantsika. Raha fitinina zany de hoe misy fizaram-potoana efatra zany ny fanomanany tanora ny hoaviny eo anatrehan'ny ray aman-dreny. Noho izany, ny fizaram-potoana fahatelo dia miresaka indrindra lay atao hoe fiatrehan'ny tanora ny hoaviny raha anorina tokantrano izy. Ny fizaram-potoana fahefatra kosa indray a dia ny fanomanan'ireo tanora ireo ny zanaka na ny zaza zay aterany sy ny fieritreretany reo zanaka zay andimby azy any aoriana. Arak'izany a dia idirantsika amin'ny antsipiriny zany a ireo fizaram-potoana anankiroa ireo amin'ity anio ity. Ia, voalohany ary fizaram-potoana fahatelo dia ilay fanorenan'ny tanora ny tokantrano. Raha izy io ny resahana namana rila dia eo amin'ny 50 taona ka hatramin'ny 30 taona eo zany ny tsara hidiran'ny tanora amin'izany lafiny fanorenana tokantrano zany. Izany hoe efa navita amin'ny fianarana ilay tanora ary efa miasa. Eo ihany koa efa mieritreritra izay olona hotiana zany, olotiana izay olona hovadiana, efa fantatra ny faripahaizan'ilay tanora
izay eritreretina ovadiny, fantatra ihany koa ny taonany, fantatra ihany koa ny fiaviany, fantatra ny finoana, ary fantatra ihany koa hoe inona no tanjinao na tonga anao anambady aniny olona na lasa na vavy, dia tokony afaka mamaritra izay tanjony izay mahatonga azy anambady an'ilay zatovolahy na zatovovavy anankiray. Tadidio tsara fa mamparisarisan'ny tokantrano ny fomba izay eto hoe fomba tsy mitovy zany, tsy mitovy ny fiaviana, tsy mitovy ny finoana, tsy mitovy ny atao hoe faripahaizana, zany rehetrarehetra zany zany dia mamparisarisan'ny tokantrano avokoa. Ary indraindray namana rila dia tonga atrany amin'ny atao hoe fisaraham-panambadiana mihitsy, izay fomba tsy mitovy sy tsy fifankafantarana zany. Tsara zany raha mifankafantatra bebe kokoa ny tanora anakiroa mialohan'ny vadiny. Fa ny zava-misy de zao, tereny ray aman-dreny anambady ilay olona fotsiny lay zanany, na de tsy safidin'ilay zanaka azy lay olona anankiray iny. De rehefa avy eo misy ny disadisa, de lay zanaka ihany no mizaka ny tserany aina. Fa misy koa ny ray aman-dreny tsy mivaky lony amin'izay olona ovadiany zanany, fa mandeha fahoany fahoany fotsiny. De matetika misy fiatraikany eo am'ilay tokantranoilay zanaka izany toe zavatra zany, dia eo zany a ny tena olana ngezabe eo amin'ny tsy fahaizana mieritreritra ity fanorenana tokantrano ity. Zany hoe rehefa manambady zany dia ao anatin'ny 5 amby 20 taona ka hatramin'ny 4 taona eo rehefa manambady, dia olona efa miteraka anankiray zany izy mivady, ka ny lehilahy eo amin'ny 4 taona eo, ny vehivavy eo amin'ny 5 amby 20 taona eo a dia miteraka ray zany izy roa namana lehilahy. Ia ia, ary araka ny efa nylazaiko teo aloha dia tsara raha mba efa mifakahalala toetra ny tanora anankiroa zay vady. Fandaniana manetikitika an'isaina namana joelanto ary misa teny ianao teo hoe misy fifankalalana, efa misy fifankafantarana amin'ilay andanin'ny saikilany, de maharitra afriny eo zany a no tokony ahitantsika an'izay hoe fifankalalana na fifampikasohan'izay. Aya, zay indrindra eo amin'ny tanora zay ivady zany de tsara izy raha mba efa mifankalala toetra heritaona na roa taona mialoha mialohan'ny irosoana amin'ny fanambadiana. Eo zany mba ifankafantaran'izy roa hoe manahoana ny toetra n'ity vadiko ity, manahoana ny lafim-pianakaviany, manahoana ny toetoetrany, manahoana ny fombany, ny finoany, ny tarazo sy ny sisa sy ny sisa. Tadidio tsara namana lehilahy fa io tarazo i koa dia miteraka olana angezabe eo amin'ny tokantranony mpivady anankiray, satria tsy fantatra ilay anankiray hoe inona ny tarazony ity ny vadiny ity. Eo ihany koa ilay hoe inona mahazatra nyreto fianakaviany reto. Misy fahazarana be dehibe zany izay tsara hofantaran'ny andany sy ny ankilany mialohan'ny irosoana amin'izay fanambadiana izay. Zany hoe raha azoko tsara zany ny fanazavanao de heritaona na roa taona farafahakeliny de mifakafantatra tsara aloha, mifankahalala tsara aloha, fanerasera tsara ny andanin'ny sekilany, mihoatra tsy ferana, mihoatra tsy ferana, dia fantatra ihany koa ny lafim-pianakaviana. Io koa mila ilaina fantarina koa hoe ny lafi le fianakaviana, fianakaviana manahoana, le fianakaviana mba tsotsotra ve sa le fianakaviana kizitina sa le fianakaviana misy hoe mpiady lava. Misy zavatra be dehibe ohatra zany namana lehilahy, tsara fantarina eo amin'ny lafim-piaramonina rehefa mialohan'ny ivady ny tanora anankiroa. Ia, hiditra indray tsika eo am'le hoe ny ho afa efatra. Io le fanomanana ny zanaka sy ny taranaka. Ianao lay tanora zay ivady zany dia efa mieritreritra sahady le hoe manahoana ny tondrako n'ity zanako ity, manahoana ny anabiazako n'ity zanako ity, mba ho ray tompony andraikitra ihany koa lay zanako, mba ho reny tompony andraikitra ihany koa lay zanako, mba ho vady tompony andraikitra ihany koa. Ary tena atao hoe nahray fanabiazana atao anatin'ilay tokantrano mihitsy a ilay zaza, zany hoe tena mametraka lay fanabiazana ho takan'ny manorina trano zany ianao ray aman-dreny rehefa manabe an'io zaza io. Ka eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 5 taona eo zany a ny ray aman-dreny de tsara raha manorina
ny fototry ny zanany zany. Ohatrany hoe manorina trano zany dia manomboka eo amin'ny fahatelo taona n'lay zaza ka hatraminy eo amin'ny fahadimy taonany eo zany a no anorenany zay fototry ny fiainan'ny zaza anakiray zay na ny olombelona anakiray. Dia eo amin'ny fahaenina ka hatramin'ny fahasivy taona eo ndraiky osa no fananganana ny rindrina eo amin'ny olombelona anakiray. Dia eo amin'ny fahafolo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo taona eo kosa ny fametrahana ny tafo. Rehefa ireo rehetraireo no tafapetraka dia azo lazaina hoe ho lasa ho ray ho reny tompony andraikitra ilay zanakao. Reo rehetrarehetrareo nefa namana rialahy reo fizarahtaona sy fizaraha-potoana rehetrarehetra reo hoe teloka hatramin'ny dimy, enaka hatramin'ny sivy, foloka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo taona dia mifototra indrindra indrindra amin'ny fanaovan-draharaha zay ataon'ilay zaza ao an-tokantrano. Zany hoe rehefa manao raharaha ao an-tokantrano ilay zaza dia misy tahiry voarainy eo amin'izany fanaovan-draharaha zany. Efa nyresantsika zany fa ho averiko ihany hoe amin'ilay lalan'ny tahirin'ny maso, tahirin'ny sofina, tahirin'ny tanana, ka ny fanambarana an'ireo tahiry anankitelo ireo a dia izay no mandrafitra ny mahaizay an'ilay zaza. Ka ilay hitan'ny maso, ilay ren'ny sofina ary ataon'ny tanana, izay no mandrafitra ny saina atonga ny olona anankiray ho tompona andraikitra. Ia, eny ary mazatra antsika eto amin'ny fandaharana namana joelanto arimisa ny mitondra ny sosikevitra mba aroso ho an'ireo ray aman-dreny ho an'ireo tanora izay miaino antsika atao anatin'izao fandaharana fanabiazana izao. Ka anio zany zahay sy namana joelanto arimisa dia manolotra ny sosikevitra ho anao izay mpanjoy izao fandaharana izao mahakasika izay resadresaka ny fanaovana teo izay. Ka hoy zahay hoe ry ray aman-dreny eo, ampiony zanakao raha tojo olana, dia omeo fanomezana izy a amin'ny fotoana mamety azy. Aoreny maolona azy a dia ny fametrahana ny fototra zany, ny fananganana ny rindrina ary ny fametrahana ny tafo. Dia zao a fitaony adidinao dia avelao re izy, avelao izy anana ny fahaleovantenany a ao anatin'ny tokantranony mba tonga azy ampita ny faniliny amin'ny taranaka mandimby azy. Ka ho zaza anana ny maha izy azoko ireo taranaka izay mandimby azy ireo. Eo ihany keo namana rialahy dia mampirisika ny ray aman-dreny hoe tsara raha atsaina mandrakariva ireo hoe vanim-potoana izay isiny ny tontolo fibehazan'ny tanora ao an-tokantrano. Dia eo zany le hoe fanazarana ny tanora eo amin'ny lafiny fanaovan-draharaha, eo amin'ny lafiny fandraisana ny adidy ara-piarahamonina. Dia ny manosikevitra an'ireo tanora ireo mandrakariva aza dino mihitsy ray aman-dreny hoe zao ny lalana tsara le anareo ankizy amin'izao nareo eo amin'ny fa zao taona anareo zao asio taona mahitsy hoe eo am'izao fahafolo taona anao zao a dia zao ny zavatra tsara ataonao, eo amin'ny faharoapolo taona anao dia zao ny zavatra tsara ataonao. Ianao ray aman-dreny dia azo inono fa tsy an'olo-bato mafana ny zanakao mihitsy, satria maminao sy tianao loatra izanakao io, azo inono zany. Za koa dia miteny an'ny tanora minararoatra hoe araroty ny fotoana ibeazanao eo ambany saoka sy eo ambany fiarovany ray aman-dreny fa fotoana sarobidy loatra io, mandalo io fotoana io, tsy ho azonao avotana intsony ny fotoana zay lalaninao teo ambany fanabiazany ray aman-dreny fa mandalo ohatra ny ranoraraka zany. Ka raha tsy hainao ny manara loatra izany a dia tsy ho tafapetraka aminao mihitsy le hoe ho ray ho reny tompona andraikitra fa tsy tompotoerana, ho vady mba anana ny maha izy azy, ho tanora ilai ny fiarahamonina sy ny orinasa zay mitady sy mikatsaka an'izany hoe tanora manana ny maha izy sy mahaizay azy no ilain'ny orinasa ankehitriny. Fianarana sy fanabazana anrotany ty tanorazana fahaizana sy fahaizana. Ia,
dia izay no masaka azo natolotra ka ametrahanay sy ny namana joely lanto arimisa ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'andriamanitra. Veloma tompoko, veloma tompoko. Voatsinapy. Aza manao itony zingalanim-boalavo sy ny tana tsotrina mbomanim-bola tsara vatana fa ratsy molotra. Fanyteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Raha fitinina amin'ny teny fohy ny afatry ny anjely telo dia tantara-pasoavana, zay no azo ilazana azy, tantara-pasoavana. Ary arakaraka ny androsoantsika amin'ny fiarahana mianatra amin'ny bokyn'ny Apokalipsy no ahitanao fa tena tantara-pasoavana tokoa izany. Miaraka aminao hatrany amin'izao fiarahamianatra izao ny mpiara-mianatra aminao Eliandre amin'ny Tanitsoa, manasanao mba hanararaotra izao fiarahamianatra izao, hanovozanao ny fianarana faratampony mety misy eto ambonin'ny tany dia ny fiarahamianatra ny tenin'Andriamanitra. Tantaran'ny fitiavana tsy manapetra ny mpamonjy zay no aseho ao amin'izany tantara-pasoavana izany. Tantaran'i Jesosy izay tia antsika loatra, naleo niaritra fahafatesana toy izay ahitany ray amintsika ho very. Me mety ho tratry ny saintsika ve izany? Raha manana volabe ianao, tena manana, dia atao hoe manana telo tapitrisa fotsiny ihany, de fa tsy mampaninina anao a ny manolo ny kapanao raha sendra tapaka izany, satria manana vola ampy ividianana solona ianao. Fa ilay Andriamanitra izay namorona antsika, tompony hery rehetra, tompony fahefana rehetra, manana ny marina sy ny rariny raha namelantsika ao anatin'ny fahaverezana mandrakizay. Tsy izany no nataony fa naleony maty teo amin'izay toerana tokony nahafatesako sy nahafatesanao. De mitoy izany tantara izany, mipakatra ny fihevindrainy amin'ny raha ony lanitra ho an'izay rehetra nanaiky azy, nanaiky an'izany famonjena nataony izany. Ary itoy mankany mandrakizay ilay tantara ny fahasoavana, tantara ny famonjena, tsy takatry ny saina. Amampanotantsika dia tsy tratry ny saintsika izany. Isika raha teo a efa zatra tsy manao zavatra raha tsy misy tompontsoa manokana ao antsika, ary be dehibe ngeny mivavaka satria teo any an-danitra fa tsy misy fitiavana an'Andriamanitra lalina ao anatiny ao. Jehovah irery ihany no afaka tena mitsaran'izany, fa na isika olombelona aza mahita an'izany. Fa ny fitiavan'Andriamanitra dia fitiavana feno tsy misy pentina ny tiavany antsika, tsy takatry ny saina, mandrakizay ary tsy anana fahataperana. Tsy tratry ny saina zatra manompo ny tena izany, tsy tratry ny saina saina zay zatra mitady ny azy izany, tsy tratry ny saina zay fa potiky ny fahotana, ary tsy manaiky an'izany fotokevitra izany ntsony aza ny ankamaroany. Raha misy olombelona mavita manampy olona tsy misy takalony ary miezaka manao an'izany, mahita fifaliana amin'izany hoe manampy ny hafa tsy misy takalony izany, dia lazay ny olona adala indray, kanefa izany ny tena olona, izany mandriamanitra an'Andriamanitra. Tsy misy zavatra miseho ka tsy efa hitan'Andriamanitra miloha. Tsy mandaitra aminy a ny rivo-piovana rehetra nentiny safidintsika olombelona. Ha, raha mba miovantsika mba mety miova Andriamanitra? Tsia,
tsy mandaitra amin'ny rivo-piovana rehetra, na ny teknôlôjia, na ny ara-tsosialy, na ny ara-pivavahana, na ara-politika, ninoninona ny ova teto amin'ity tany ity, tsy misy mandaitra amin'andriamanitra izany, ary tsy misy heriny eo anatrehan'andriamanitra. Efa hitantsika ny drafitra nataony hanafaka antsika amin'ny fanapahany ota, dia tsy nataony tao anatin'ny fahamaizana hoe ndao atao maikamaika izy ity rehefa hitany nanangasanga ny ota sy ny aratsiny, fa efa nanomana miloha izy. Ary aoka fantatro, ho fantatra, ho fantatsika fa tsy mba manapotapoka zany andriamanitra, fa tena mampiomana foana. Nomena safidy malalaka anaiky na handa azy mantsy isika. Rehefa ny safidy ny anda an'ilay andriamanitra namorona sy namonjy antsika ireo razam-bentsika, dia efa nivonina ny amin'ny fomba hamonjena azy ireo sy ny tarany any andriamanitra. Taloha lavitra ny nanontany izy ireo. Fitiavana tsy tratry ny saina zany, fa ekena fotsiny. Mety misy ve ray aman-dreny manam-pitiavana ny zanany tahakan'izany, ka efa manomana miloa sahady ny fomba navotana ny zanany raha toka amin'ny safidy lalana izay mifanipaka amin'izay nitaizana azy ilay zanany. Manasanao amaky izay voalaza ao amin'ny apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo, apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo, izay milaza mazava amintsika fa Jesosy ilay zanak'ondry dia voavono hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao, izany hoe efa vonona meloa izany ilay famonjena raha sanatria misafidy ny lalana diso izay hamono azy ny olombelona. Efa vonona ny ho faty Jesosy raha mifidy ny anota Adama sy Eva. Milaza mazava ny drafim-pamonjena ny apôstôly Petera amin'ny Petera voalohany toko voalohany andiny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Petera voalohany toko voalohany andiny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena na navotana anareo tamin'ny fitondrantena dala izay azonareo tamin'ny entin-drazana, fa ny ra soan'i Kristy toy ny rahany zanak'ondry tsy misy kilema, tsy misy pentipentina, izay fantatra rahateo fony tsy mbola hary ny fanorena izao tontolo izao, fa efa naseho tamin'izao andro faran'izao noho ny aminareo. Nisy fomba fanao izay nasain'andriamanitra nataony zanak'Israely fahiny rehefa manota. Isaky ny manota raha te azo famelan-keloka, na inona inona fahotana tao, dia tsy maintsy mitondra biby, tondra ondry. Inona moa ny ilana n'iny ondry iny? Entiny eo anoloan'ny mpisorona. Dia miaiky ny fahotanao ianao eo anoloan'ilay mpisorona, sady mametraka ny tananao eo ambonin'ny lohan'ilay ondry. Izany a dia tandindona maneo fa ilay fahotana izay nekenao dia lasa mifindra ao amin'ilay ondry, ary ao amin'ny ranyilay ondry, ao amin'ny aina mihitsy, ao amin'ny fototry ny aina mihitsy, dia ao amin'ny rany no mifindra ilay ota. Dia avy eo ilay mpanota niaiky ny fahotany nametraka ny tanany teo amin'ny lohan'ilay ondry, izy ihany mandray ny antsy dia mamono an'ilay ondry. Ilay ondry tsy manatsiana, lazaka ny rany. Maneho an'i Jesosy izany zany fombafomba mpivavahana fangatana famelan-keloka teo anivon'ny zanak'Israely zany. Ilay ondry tsy manatsiny dia maty ny soloeloka an'ilay mpanota. Maneho meloa tamin'ny zanak'Israely ny amin'i Jesosy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra izay ho faty noho ny fahotany zany fomba izany. Rehefa maty moa Jesosy a, nitsangana tamin'ny maty, dia najanona zany fomba izany. Fa rehefa miaikeloka fotsiny isika ambava amin'ny fotsika iray manontolo rehefa manota amin'izao fotoana izao ary manaiky an'i Jesosy ho mpamonjy ny tenantsika, tsy mila mitondra ondry, tsy mila olombelona ho mpisorona, dia avelany elontsika. Izay ny voalaza amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahasivy. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahasivy. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy, ka mamela ny elontsika sy manadio antsika ho afaka amin'n tsy fahamarinana rehetra. Tsy mila mitondra ondry, tsy mitondra biby, tsy mila olona ho mpanelanelana. Ny andeha teny hoe filazantsara mandrakizay ao amin'ny apokalipsy toko fefatra ambin'ny folo andininy fahenina
de miresaka ny amin'ny lasa ny ankehitriny ary no avy aoka tsy ho adino zay, zay ny mahamandrakizay azy. Raha namorona ny olombelona niaraka tamin'ny fahafahana amin'ny safidy malalak'andriamanitra ara-moraly ndefa nanomana ny mpilan'ny famonjen'andriamanitra. Raha manao safidy diso izy ireo, raha afaka amin'ny safidy ny voarin'andriamanitra, dia afaka amin'ny safidy koa ny kiomy amin'ny toetra an'andriamanitra izy. Izay be fitiavana fisedrana antsika koa nefa ny fanomezana antsika fahafahana amin'ny safidy. Azon'andriamanitra nataony ny namorona roboy roboa dia namboarin'olombelona ary azony bakiony amin'izay tiany anaovana azy, zany hoe tsy manatsafidy. Dikan'izay tsy manampitiavana, tsy tian'andriamanitra ho tahaka an'izany anefa isika. Tiany isika anompo azy ampitiavana. Ny fanirena hankato dia mifanipaka, mifanipaka mihitsy amin'ny toetra an'andriamanitra. Mitaky safidy ny fitiavana, ary vantany vao manana fahafahana amin'ny safidy ny voary a dia afaka manao safidy ratsy ihany koa nefa. Ka rehefa ny safidy ny anome safidy malalaka antsika andriamanitra, dia efa niomana meloha ny amin'izay mety ho vokatra izany izy. Dia naleony nanao mpilanina ho faty eo amin'ny toerana misy antsika rehefa misafidy ny anao zavatra mifanipaka amin'ny fahamarinana isika. Eto mpamaranana ny fiarahantsika mianatra amin'ny teny io ity dia itiako ny amaky izay voalaza o amin'ilay boky ilay fitiavana mandresy takila faharoambe folo, ilay fitiavana mandresy takila faharoambe folo. Ny drafitra ny fanavotana antsika dia tsy no heverina tatia oriana na nalamina taoriana ny nalavony Adama, fanambarana ny zava-niafina izay voafina hatry ny fony fahagola izany, famelabelarana fotokevitra izay ny orena ny seza fiandrianan'andriamanitra hatry ny fahagola izany. Izany hoe tsy rehefa lavo i Adama sy Eva vao nikorapak'andriamanitra hoe ahoanany amonjenany reto, fefa nanao fanomanana an'izany hatry ny fahagola izy. Tsy miresaka fotsiny amin'ny lasa sy ny ankehitriny ny filazantsara mandrakizay, fa io mihitsy ny fototra iorenany noay feny fanantenana ryavana. Miresaka ny amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ilay maniry mafy ny araka amintsika mandrakizay izany jesosy, lay zokontsika, lay maty ny soloantsika, lay tia andray antsika ho sakaizany mandrakizay. Raiso ny famonjenana tolony fa izany miantoka, miantoka ny fiainanao na amin'izao fotoana izao na amin'ny ho avy mandrakizay. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feo fanantenana.org.